Ny antom-pisian'ilay atelier androany izany mba ahafahana mifanome tanana bebe kokoa amin'ny sampana maro samihafa izay mandray ankizy manan'olana sy manomana ny hoavin'ireo ankizy ireo ho amin'ny tsara bebe kokoa izany. Ka raha misy moa mbola manana hetaheta te hianatra izy dia anjaranay ny manampy azy amin'ilay hoe anatin'ilay hoe ivon-toerana ilay hoe SECO, centre d'écoute de conseil et d'orientation, izay izany manoro lalana anazy amin'izay tokony hanatsarany ny ho aviny izany raha tia hianatra moa izy amin'ireny structure maro samihafa ireny mikasika ny formation technique et professionnelle dia anjaranay ny mi-orienter anazy. Ny zava-misy moa hitantsika fa isaky ny alahady tegna feno ny any amoron-dranomasina ary efa zoviantsika izy ireny ankizy any avy any ambanivohitra mandranto asa aty an-drenivohitra zany ka ireo no anaovanay le fanentanana.